Hivadika eo amin'ny lafin'ny politika isika mitohy ny fitezaparitra ataon'ny RMDM ny tananan'ny Mahajanga indray no isin'ny fivorimben'ny mpanohatra ao anatin'ny RMDM mitatitra ny vaovao ny namana vola ravoavy. Tsy hijanona fa mitohy ny fitezaparitra tanterahan'ny rodiben'ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara RMDM. Taorin'ny moron-dava dia Mahajanga indray no hanaovan'izy ireo atatitry ny fikaonan-doty eto Antananarivo hoy pastera Tsarami Edoara. RMDM izany efa niteny amin'ny fikevitra izay nafokany fa hoahilinay manerana an'i Madagasikara ilay fikevitra sady akanay ny hevitry ny hafa koa manifaritra izay andehananay. Tanomena be izahay nanazava ny hevitry ny fikevitra izay noentinay tany ary nanka ny hevitry ny mivoaka ny menabe ihany koa izay nahitantsika ny fikevitra tena niavaka, tena niavaka ny fikevitra avy tany menabe noho n'ilay zava-misy any amin'ny toerana any dia tena mazava ny fomba fijerin'ry zareo fa tsy voafehin'ny mpitantana any intsony ny fitantanana n'lay faritra. Koa n'izany dia mangataka ry zareo ny anisorana ny mpitantana rehetra izay olomboateny rehetra amin'ny faritra io. Nomireto antony vitsivitsy reto natonga ry zareo mangataka an'izay fanisorana izay. Ny voalohany dia ny fanaparapahefatra izay ataony mpitantana na ireo tompon'andraikitra rehetra ao atoerana. Ny faharoa ny avolentany kolikoly any amin'ny faritra iny ka mampanjaka tsy fandriam-pahalemana. Ary ny fahatelo dia ny tsy fitovipijerina ny tsy ady an-trano izay ataon'ny olomboateny sy ny olombofity ka miteraka fahasairanana ho an'ny vahoaka malagasy any amin'ny faritra iny. Ny RMDM izay manamafy ny fitakiana ny hafahan'izy ireo miditra amin'ny haino manjerim-panjakana. Voalohany aloha sadasada ihany ny fanomezana fa manameloko kosa izay ny fanapaha-kevitra ny raisin'ny ministera izay tsy mifanarahana. Ko aza tao an'izany re izahay nareo ny fasatra mandika lalàna aza tao aty aminay ny fandikan-dalàna. Zahay manamarafitra ary manana fitsipika amin'ny fiainay amampanoatra anay. Lalàna no nampisy ny famerina teto ko miangavy re manajana an'ilay lalàna. Nareo ny fasatra tsy manara-dalàna mandika lalàna ka aoka tsy hapetraka aty amin'ny fanoerina ny tsy fahaiza-miainana izay ataonareo sy ny fandikan-dalàna izay ataonareo. Raha ny tena marina tokony toizana satria izay neny fangatana iny mba hiakaranty resolution ty eto hoe eo anivon'ny haino manjerim-panjakana mba hahafantarany rehetra aza. Arak'izany dia hitodoha ny Mahajanga ny RMDM tsy mbola namaritra ny fotoana isin'ny fidinana ny Mahajanga kosa ny mpitarika ny RMDM.